La fomba vao hafa kosa indray dia nanatanteraka fihaonana tamin'ny mpano gazety androany ny vomiera nasionaly nosy malagasy na VNNM fotoana izay nanehoana izy ireo ny fijeriny manoloana ny kabary ny filoham-pirenena nandritra ny fivoriana an-tampony fa 1/70 ny firenena mikambana momba ny fitakiana ny fiandrianan'i Madagasikara amin'ny nosy malagasy fa nadiadiny vola ravoavy sy mamy Samuely. Tsekena ny fitantanana miaraka amin'ny La France ary anamafy ny fitakiana sy famerenan'ireo nosy malagasy ny vomiera nasionaly sy nosy malagasy na ny VNNM araka ny fanambaran'izy ireo androany teny amin'ny motel nosy. Nankasitraka ny filoham-pirenena, ny fahasahiny, anijoro sy niresaka ny momba ny nosy malagasy nandritra ny fivoriana tampony fa 1/70 ny firenena mikambana ny VNNM saingy misy ny fanamariana izay anoentin'izy ireo. Nisy lahateny nataon'ny filoham-pirenena tany a Paris nifony izy niona tamin'ny filoham-pirenena frantsay Emmanuel Macron. Raha tonga eto aho izy dia hifantoka kokoa amin'izay zavatra mampitambatra fa tsy izay zavatra mampisaraka, ary dia mbola nampodiny naveriny tany amin'ny firenena mikambana izany teny izany. Alaim-panahy ny mpamakafaka sy mpandalina ny vaovao mpanaraka ny tantara sy ny raharaham-pirenena hevitra fa hoe soar dia efa mirona makany aminy hoe fiaraha-mitantana ireo nosy ireo zany teny izany, ka ohatrany hoe tsy say amaky an'izany fitakiana zany bantsilana antsika satria tandrazana io. Dia hoy ny vomiera nasionaly malagasy, tsy azo ekena ny fiaraha-mitantana ny tany ao anatin'ny tandrazanao. Raha mbola misy lanjany ihany le teny hoe masina ny tandrazana, tsy maintsy takintsika io na isy hotezitra na isy tsofaly satria tanympirenena io masiny tanindrazana. Milaza ny mpitsara iraisam-pirenena teo aloha Elie Manson fa mitahiry arena maro ny ranomasiny nosy manodidina, tombanana 50 miliara barila ny tahirina solika ao ambanin'izany. Tsy ara-dalàna ary tsy ara-dralany ny fipodoan'i La France ary fanokana ny sahota hirin-javaboary ny nosy malagasy. Tsy ho avelan'ny frantsay, badony foana tsika, ny sakisany foana tsika, nataony tsitsinitsinytsika fa hijorotsika zao manomboka amin'izao. Ianao ny voalohany eran-tany momba ny petrôla, nefa izy amin'ny tetateta ny ivelany any hoe nous sommes le deuxième pays de l'OPEP, amin'iny amin'ny petrôla ko sy ny petrôlanao, ka dia mijoroa ianao tompo. Dia miandry anareo tanora zay tsyzay tsy ny tanora ihany a, fa zay moa efa misy expert be dia be miaraka aminay a, ao daholo ny manomboka amin'ny tsy haiko zato taona angamany ka hatramin'ny voalohany ke indrindra ka hatramin'nylehibe indrindra efa vonona ny hijoro, ka dia miantso amin'ny malagasy tika fa tsy avelanay tompoko mandra-pafatinay a ary mandra-kipony voamasinay a, tsy avelanay io a fa tsy maintsy miverina io ary ampahafantarina amin'ny frantsay zany. Miantso ny mpitondra indrindra ny antemeram-pirenena andray andraikitra ary tena hiaro ny tombontsoam-pirenena ny VNNM ny vomiera nasionaly nosy malagasy izay ahitana mpanao politika manam-pahaizana avy amin'ny sehatra maro samihafa.